Torohevitra tsara be ho an'ny tsirairay. Tian'ny lehilahy ho lava ve ny latak'elah? Raha ihany ny vahaolana dia hoe esory ilay volo be. Volon'elah matevina be io efa misy iray centimetatra dia raha ohatra ka tokony hitsirapaka tsara any anatiny any dia lasa mijanona ety ivelany ilay izy. Esory izany ilay volo. Midina hatrany anatin'ny bonga, ambany amin'ny bonga any feno volo, mitoetra any amin'ny lava-body dia esory ilay izy fa lalam-piainana daholo izany. Ary miteraka masiso be, raha inoan'ny lataka izao madama Sarotra be amin'i madama ny hinono sy ny hinono an'io satria ilay masiso be, ilay fofona volo masiso be ao anaty bongan'elah ao anisany tsy mampazoto homana. Noho izany izany raha tian'elah hazoto homana tsara madama dia mila koa izany elah môlamôla sy jejojejo fa tsy ilay fanaratsiana tapopory foana akory ny ataon'elah isan'andro sy manaratsy eo fa mba jereo koa ilay Latak'elah. Ilaina foana ange ny madio e, ilaina foana ange ny salama e. Eo ihany koa ilay hitanareo ilay hitan'i Lisa ilay rehefa ilay mampiditra lataka iny an, mba tsy voatery atao hoe any daholo izany ilay izy fa najanona kely iray centimetatra kely ohatran'izao ilay izy an, dia eo indray no ataon'elah mampa- mamoaka sy mampiditra na ahodikodina arakaraka izay itiavan'i madama. Io moa izany miankina amin'ny tsirairay, indraindray atao mafy na hoe mora fa izay tianareo roa, ampio foana ilay bitsibitsika lavanify. Dia ny mahatsara anazy ihany koa ilay lazaiko hoe, azafady, rehefa mampiditra an'ilay izy hoa dia tsy atao ilay any anatiny be dia be any ilay izy fa mba ampiana ambiny kely foana, tsy hoe ambiny izany fa atao mianatra manao mianatra ilay frein lisany, efa natoroko ilay vidéo izay aho, mianatra amin'ilay frein lisany an, rehefa tsisy atao iny elah mipetra-drera ao an-trano ao dia jereo tsara ilay latak'elah dia miezaka izany elah an. Manao mouvement hozy ilay fitenenana, ataovy mikotrana kely ilay latak'elah amin'ny alalan'ilay hoditra manify ao anatin'ny eto ambanin'ny bonga eto misy hoditra kely manify io dia io no ezahan'elah ahetsiketsika dia rehefa tonga ny lelo miaraka madama dia iny koa misy mahatsara anazy ampiana mouvement ilay lataka rehefa tafiditra ao anaty lalan-jaza. Fa tsy ny fampidirana anazy hoe pa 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 any amin'ny farany any no midika inona fa iny ange rehefa mahery setra loatra koa elah dia avy eo lasa maratra i madama rehefa voadona mafy loatra ilay ary amin'ilay farany ary amin'ny cervix ary dia avy eo rehefa marary madama rehefa maratra madama satria elah manao fanahiniana dia lasa miteraka aretina ho an'i madama indray avy eo dia izay, mazotoa.